Atur. Zay. Thank you.
Miaro ny sistema Madagasikara, iny sampe linia tsy mihoatra ny saika no tiky. Manana maro ny zandary marim-pirenena fa iray ihany a no nasehona ray anjara amin'ny fia Matsity. Zareo avy amin'ny resaka trablenta indray reto tazantsika reto a hitangina ny BRDM, blende de reconnaissance détecteur de mine. Valo taona ny lagamizina entina amin'ny fitaovam-pirenena ary azaka miditra anaty rano. Aoriana ihany koa ny AM